Vaovaon'ny finoana kosa no anakatonantsika ny fotoanantsika amin'ity takariva ity. Miditra amin'ny fetin'ny taranaky ny fjkm Mandrosoa Ambohijatovo ny alahady ho avy izao. Fotoan-dehibe ho marihina amin'ny hetsika maro raha tsy hilaza afa-tsy ny fandraisana fanasan'ny Tompo. Ndeha hojerentsika ary ny fanazavana. Anaka, aoka tsy ho tia amin'ny teny na lela isika fa amin'ny asa sy amin'ny marina. Tenin'ny Soratra Masina na nofinidin'ny ao amin'ny fjkm Mandrosoa Ambohijatovo amin'ny fankalazana ny fetin'ny taranaka amin'ny alahady ho avy izao. Fotoan-dehibe izay hiavaka tokoa amin'ity taona ity araka ny nambaran'ny mpitahirim-bolan'ny fiangonana. Ny taona ity dia tafiditra ao anatin'ny taona izay handraisan-tanana ny mpitandrina amin'ny volana novambra isika ka amin'ity taona ity izany hisy hafa kely satria hisy sakafo iraisantsika rehetra karakarain'ny sampana velona eto amin'ny fiangonana ary hanasana ny zanaka sy ny zanaka am-pielezana sy ny taranaka rehetra ato amin'ny fiangonana. Ny fotoana dia manomboka amin'ny 9 ora maraina toy ny mahazatra ary ao anatin'ny fotoam-pivavahana dia hisy ny fanateram-bokatry ny isan-tsa isaky ny taranaka ary amin'izany dia aseho mitsangana ny taranaka rehetra izay voatonona mba ho fantatry ny mpitandrina izay ho raisin-tanana hoe ireto daholo isika zanaky ny fiangonana Mahafinaritra. Hanombohana ny fotoana amin'io alahady io ny fotoam-pivavahana izay tarihan'ny pasitera ao an-toerana Rakotomampionona Solofoniaina ka hofaranana amin'ny fandraisana ny fanasan'ny Tompo. Ahitana sampana 7 ao amin'ny fjkm Mandrosoa Ambohijatovo izay manana mpino eo amin'ny 500 eo ka mpandray ny fanasan'ny Tompo avokoa ny 300 amin'ireo. Marihana fa feno 123 taona ity fjkm ity ankehitriny. Tapitra hatreto indray araka izany ny fotoanantsika ry mpijery hajaina tamin'ity takariva ity. Soaranay teto amin'ny fahitalavitra Amatv no nanjohy hatrany ny fahitalavitra nandritra izay fotoanan'ny vaovao izay. Manentana anao hatrany kosa anefa hijery hatrany ny fahitalavitra fa mbola ao ireo fandaharana izay efa nomanina sy hifanarakao rehefa talata alina tahaka izao. Mametraka ny veloma mandra-pitafa indray ry tompokolahy sy tompokovavy.